Manarakarak'izay de hijerentsika ny amin'ny famehezana ny bureau. Ito ny atao hoe bureau, ito ny bureau, ito eto ananina eto, ito jery ny soriako io rehetrarehetra io no bureau, latabatra. De amin'io bureau io de mahitatsika ny fichier sy ny dossier. Mila haintsika ny manavaka ny fichier sy ny dossier. Ny fichier de amin'izao voalohany zao aloha de ny entinao manavaka anazy de ny dossier mavomavo ohatran'izao izy, misokatra kely ohatr'izao izy, de ny fichier de zay tsy mavomavo rehetra. Ny fichier misy karazany maromaro. Ny fichier de misy karazany maromaro ny fichier ohatra hoe hira, sary na vidéo na ohatran'izany. Jerentsika eto dossier sy fichier, dossier de reto fichier daholo, de ho jerentsika hoe ny audio ny audio de ohatr'izao mety ho sary, mety ho soratra le fichier mety ho hira le fichier mety ho vidéo le fichier mety ho logiciel. De ny dossier indray de kitapo, de ny fichier apetraka ao anatin'ny dossier na ny zavatra de apetraka ao anatin'ny kitapo. Zay ny maha dossier ny dossier sy fichier ny fichier. De jerentsika zao hoe ahoana fomba famoronana fichier sy dossier moa zany fa tsy fichier. Ny fomba famoronana dossier jereo soriako de cliquenao le izy clic droite na tsindry havanana amin'ny souris, de mankany amin'ny nouveau na manao tsindry havanana nouveau de na tsindry havia, tsy maninona foana zany, de mitovy ihany. De dossier, mankeo amin'ny dossier, arahana tsara le ohatra misy ligne carré carré iny, de arahana tsara le izy de mankany amin'ny dossier. Mety ho sarotsarotra kely mampiasa an'le souris amin'ny voalohany, fa rehefa ampiasainao foana izy de farany hainao ihany ny fomba fampiasana azy. Nouveau de dossier, de eo tsindry havia ny atao na clic gauche ohatr'izay, de avy eo makeo am'le izy ianao de jereo tsara ny soriako fa tsy mitovy zao zao ny soriako, fotsifotsy ny paoziny, fa rehefa makeo ambonin'le izy eo am'le soratra de jereo fa lasa ohatran'ny i zany ny paozin'le izy, lasa ohatran'ny hoe lavalava kely zany, de cliquenao eo am'le soratra ohatr'izay, de misy an'io pipika io. Clic gauche no nataoko teo, tsindry havia. Raha vao clic droite izy de lasa ohatr'izao, fa clic gauche, tsindry havia, de mipipika ohatr'izao io, de fafanao makeny amin'ny clavier ianao, makeny amin'ny clavier ianao andraso hoentiko any am'le clavier ianao ahitanao hoe aiza misy azy. Makeny amin'ny clavier ianao de eto amin'ity clavier ty ito amin'ny sisiny indrindra ito backspace io na précédent izy amin'ny teny frantsay, de iny no tsindrinao hamonoanao an'le izy, zany hoe mipipika le izy de fafanao amin'ity am'le backspace, de ny ainy aoriana indray fafanao amin'ny delete na supr. Jereo amin'ny clavier-nao de misy soratra an'izay eo. Raha teny anglais ny clavier-nao de delete, raha teny frantsay de supr, de fafana fotsiny le izy de supr indray mamafa ny ainy aoriana, de omena ny anarana le izy, de vita zay, de entrée ohatr'izay. Zay fotsiny zay fomba famoronana anazy. Misy indray ny fomba fanovana ny anarany io izy io, de tiako ovaina ny anarany, de makeo am'le izy. De tsindry havanana na clic droite, de mipoitra iny lisitra iny, de makany am'le renommer ty farany ambany ty, de cliqueko le izy, de ovaiko le izy teo, ovaiko le izy lasa ohatra hoe, ovaiko ohatra hoe "Love Jesus", de entrée foana no farany. Ny fomba famonoana ny an'io de clic droite eo am'le izy, de supprimer, ohatr'izay, fafana ohatr'izay zay, de voafafa le dossier. Mamorona manova anarana, mbola avereniko ihany raha ohatra ka haingana loatra ny fanazavako de stopeo ny vidéo, de jereo ny tany aoriana. De mamafa: voulez-vous vraiment placer ce dossier dans la corbeille? Ho vonoina marina ve zao ny dossier? De ie, ohatr'izay le izy zay mahakasika an'iny dossier sy fichier iny.